Am-pitiavagna hatrany lalandava no mbola hipody hagnanaovagna mbola tsara korialy antsika jiaby havagna aby zay magnaraka ny live hely na vidéo hely madinidiniky zay tsy diako ny tokantragnontsika tsaraikaraiky agny amizao andra ifampizaragna aminareo ny kely mba fantatra amin'ny antsika mikoragna io zegny. Ary ny anton'le live ataoko zegny dia mahakasika zegny misy débat zegny malaza mandeha amin'ny réseau ao mahakasiky ny ataontsika hoe ny fédéralisme andraiky hoe versus ny état unitaire fortement décentralisé. Tsy haiko zay agnanaovandreo sa hoe rabe zay ahitatsika zegny monsieur Koto lehilahy Mahitsoambo midéfendre le côté ny fédéralisme, de le docteur igny somary lavalava agnaranany, masarosaro, de aloha izy tsy disofoka agnaranany le docteur, de misy le pasteur igny zegny no ataontsika hoe mpandrindra zegny le débat mandeha amy réseau, koragna ny fédéralisme sa ny ataontsika fanjakana, le système misy amizao io. Za zegny am'le forme aketriky, le forme zegny za tsy de magnakiagna loatra le forme, satria ilaigna ny fagnazavagna io aroe io. Ary hitantsika tsara fa amizao zany ny opinion publique à Madagasikara dia tia he tia fantatra hoe ino ma ny fédéralisme, ino fédéralisme, satria manko le état unitaire tsy haiko fortement décentralisé ou fa faiblement igny fa tsy volagno, fa igny le raha fa niaignatsika zegny hatrizay, fa hoe ino le fédéralisme. Hitako dommage agnatin'le izy zegny, tsotra fo atreto a mba magnarakaraka ny réseau ihany zegny zaho a mbola tsy endriky de nahita sy naregny za le olo mikoragna le fédéralisme zay amy représentagnanay ao zegny. Tampotampoko teo le olo mikoragna izy, mais y a pas de problème zegny, zay tsy mivolagna hoe zay mosary hoe ya maromaro zay mikoragna zo ato na ino ma zay tsy ni-invité nareo andeha agnazava le fédéralisme sy ny namany sy ny namany, zay tsy mosary zegny, fa hoe hitako hafahafa hely hoe olo mpikoragna raha io, olo mpagnazava raha io sy namany sy namany no tsy voaantso andeha agnazava raha io. Zegny hitako dommage akendriky zegny, fa ndray magnano zegny atsika tsy ory tsy hagnano ranon'ny kopaky rehefa avy namagna de mavomavo zany hoe zegny izy koa, fa atsika tsy mila magnano koa hoe zay ny tegna tompon'ny fédéralisme ty ke koa fa tsy boaka aminay tsy izy. Non, tsy karaha zegny koa le, fa hoe gagagaga fotsiny za hoe am'iregny débat karaha regny zegny mba hoe tokotokotron-draha zegny olo fampikoragna regny agnatin'ny raha be sy ny namany, fa indray magnano zegny atsika magnomagna, satria zao ny manahira agnatin'le raha nitandregny hoa za e nitandregny le débat, za nangala fotoagna hely hoe na am'le fagnazavagna fédéralisme zegny maro ny ataontsika hoe imprécision agnatiny ao, maro am'le fagnazavagna ny fédéralisme zay dradradraigna sy azavaigna isan'andro eto, maro le imprécision agnatiny ao. De deux côtés zegny ny docteur igny zay magnazava ny centralisme, raha ohatra ka hoe mba misy olo en face nany ao zegny mikoragna aminany hoe para manjary tsy haiko hoe za zegny sadekatra be zegny mitandregny zegny, sadekatra zegny hoe un peu tsy haiko fivolagnan'izy amy tegna raha be, fa teny bory zany boka zegny sadekatra hoe karazan-draha hoe lany fagnahy zegny am'le fagnazavagna ny fédéralisme de côté am'le zala ambadika atony raha be nany. Fa bon, iny ma zegny le amin'ny ankapobeny am'le forme, de iny zegny mbola magnirika amitsika hoe il est temps aussi pour nous en fait magnano karazagna débat karaha regny, de mitondra miaraka am'le olo manôgna le pouvoir centralisme sy ny namany io a, de mba olo afaka magnazava tsara le fédéralisme zay koragnitsika ty. Ka eto zegny raha ambesiko le raha le imprécision tagnatin'le fédéralisme, satria maromaro volaniko le imprécision tagnatiny tao. Voanalohany a, ny fédéralisme tiatsika ajoro a Madagasikara dia tsy fédéralisme copier coller ny fédéralisme ampodiko amitsika ty volagna ty. Fédéralisme io tsisy modèle unique karaha ataony hoe tomobile zao a, asa hoe Peugeot 3008 a, igny efa ndre Peugeot fo ohatra amin'ny misy gamme-nany, ohatra anao zao zegny mivanga Peugeot 3008 a, misy version sport. Misy version tsy haiko nino sy ny namany sy ny namany. Atsika tsy andeha hagnano copie coller, tompoko, fa misy raha itambaran'ny fédéralisme jiaby io. Ny raha itambaran'ny fédéralisme jiaby io, le système fédéral, de hoe amin'ny ankapobeny dia ny fagnamezana ny fahefagna ara-administratif ary ny fagnamezana ny fahefagna ara-bola amin'regny toerana regny na le état fédéré regny, ça peut être région ou province ou canton sy ny namany sy ny namany. Zegny le esprit de fédéralisme, zegny le esprit nany. Ary automatique agnatin'izay misy ny atao hoe solidarité, zany hoe c'est pas parce que i canton de zegny hoe na région de zegny hoe i sy namany, fa misy ny solidarité agnatiny ao, misy fond mihitsy agnaty ao, satria l'état reste unique. L'état, le firenena zany mijanogno araiky, fa le fomba itondrasagna, itantanagna le firenena no mahatonga hoe ty zegny hoe tiany karaha ty, de tiany zegny hoe, de tiany zegny hoe, satria manko misy resaka mandeha hoa de ho isy constitution non, mais non, mais zay mbola tsara nivolagna nisy constitution isaka province fédéré zany. Ahoana ary ty? Ahoana tsika ty e? Zay maka le problème, anareo tsy magnontany zay mpikoragna zo. Anao zio koa marary cœur, anao mila mandeha amy cardiologue. Cœur anao marary, anao mandeha amy pneumologue. Tsy mety baka zegny, anao de diso adresse, tompoko. Anao marary fo, anao mandeha amy docteur ny vity. Aa ka ianareo olo agnontany, anareo olo mpikoragna zo, satria le fédéralisme zay koragnitsika eto de fédéralisme ho an'ny Madagasikara, fa tsy hoe ino ma ny fédéralisme misy à gauche, ino fédéralisme misy à droite, ino de ataovany étude comparative agnatin'izegny. Non, resaka eto fédéralisme ny Madagasikara. Ino fédéralisme tianareo petraka amin'io Madagasikara io? De mba agnontany anareo olo mpikoragna raha zegny, de anjarany magnazava izy. Fédéralisme koragnitsika ny constitution araiky, constitution araiky, constitution fédérale. Misy ny état fédéral, zany hoe efa impira zavaigna zegny hoe ny raha itambaragna jiaby, agnatin'zegny ny président de la République, agnatin'zegny ny parlementaire fédéral, agnatin'zegny ny ataotsika les cinq fonctions régaliennes de l'État, ny la défense, ny l'économie, ny ataotsika ny relation ndraiky rahabe affaires étrangères, ny ataotsika raha itambara agnatin'zegny koa ny resaka politique générale amin'ny fampianarana, amin'ny fahasalamagna sy ny namany sy ny namany. Fa mbola tsary ny koragna zay teto hoe isaka province fédéré any koa isy constitution, isaka amizegny hoe misy constitution. Tsara mbola regninareo na ny volagna zegny aloha ny tegnako hoe ary na iry namako, fa ny raha nikoragniny tagnatin'zegny, amy province fédéré hagny o zahay ho structure agny hoe misy ngaragova, misy koa ny parlementaire, de vo iry raha ngaragova sy ny namany zany a dia am'le volet économique et social rô no midécide hoe ino ny fampiasana volandrô. Asa mazava le raha zavainay. Le manahirana amy raha ty manko zany, olo andeha ranareo mikoragna fédéralisme a Madagasikara, tampotampoko teo izy nagnanay ny koragna raha io, fa tsy magnino zegny, fa le raha koragninay atry zay momba zo zay tsy regninareo aby hoe mba mavia zalahy nareo mba magnazava raha zegny sy ny namany sy ny namany koa zalahy. Manjary zegny le fédéralisme fantasmatique mikoragnany zegny hoe de zegny hoe de e tsisy koragnany Belgique e niny zegny, on s'en fout, mais royalement, fa tsika mikoragna hoe ino de vo agnatin'ny misy agnatin'ny débat hoe resaka découpage. Ino ma zegny le découpage andeha atao hoe nino? Non, mais attends, découpage igny atsika fôtony fédéralisme andeha ataotsika, tompoko, de fédéralisme mibasé amy raha telo, zany hoe social, économique, de vo culturel. Io province tsika zao io zany a, io province tsota io mahavelo tegna daholy. Vandy fivolagnana fa province tsota zao tsy mahavelo tegna, satria samy manana fototro raha ahafany mamelo tegna. Donc on va plus faire de découpage. Asa mazava am'le olo magnazava le raha io, fa tsisy hoe découpage zegny hoe ande mbola andeha hagnano découpage. Non, gardetsika amy province tsota io izy. Satria samby mahavelogno tegna daholo reo, satria raha ohatra ka mi-basé amin'ny économie fo kendriky atsika. Azova amindreo province po tsy manan-draha. An? Na Analamanga zegny. Antananarivo province managna potentialité be. Mitovy amin'ny sasany sy namany sy namany. Donc on n'a plus besoin de découper quoi que ce soit. Fa le egna zegny de lasa province autonome, province tsy autonome, province fédéré na état fédéré zany regny province tsiraikiraiky regny. Ny Antsiranana managna ny anjarany, fa le raha mila ambara olo zegny, le velon-tegna tsy mihiragna. Misy olo zao magnano velon-tegnanany amy resaka ranomasiny. Misy olo zao magnano velon-tegnanany amy resaka hoe mangady asa volamena, mangady rano tany. Misy olo zao magnano velon-tegnanany resaka mitsabo. Zay le velon-tegna tsy itovizantsika zegny, fa io velon-tegna fo jiaby io. Io zao tsy voazava agnatin'ny raha io fa hoe par langue fôtony ana Belgique par langue, zegny hoe par zegny hoe de zegny hoe de zegny hoe de sakodipanina daholo e, lasa embrouille amin'olo mihitsy anie hoe ino ary ty fédéralisme tiandry zalahy apetraka ty e. Zegny anie le manahirana amle raha magnano karaha regny. Ya. Zay le manahirana aminany karaha io hoe le olo tokony magnazava raha io amle fagnazavagna sy ny namany sy ny namany sy ny namany. Zay mbola tsy aregninareo nivolagna hoe vakivaky atao fa tsy hoe non, ndre misy sasany volagna hoe zare telo agny zalahy io, tsy karaha zegny. Io gardentsika amy province io fô, satria io de mahampy isaka province mahanagna, ary io migarder l'unité tsika. Io migarder l'unité tsika io. Satria ne na province n'Antsiranana fony e, entre Diana andraiky Savane, culturellement parlant, misy tsy fitovizana e. Culturellement parlant, même on est dans une même province. Dikan'izegny l'unité io raha fa mipetraka fo io. Agnatin'ny région faritany Majunga misy ny région Sofia iry Boeny sy namany, na de samy tsy mihety sy namany sy namany, mety misy raha hely mirabendreo sy namany sy namany. Amin'ny karaha zegny ny Fianarantsoa entre Betsileo sy ny Antemoro sy ny namany sy ny Antesaka sy ny namany sy namany. Nefa ny ino koa fa foana ndraiky découpé karaha zegny. Zegny le raha tsy azoko amireto le olo. Hitanareo hoe mandreraka be manko le izy zany e. Le anao amizay mitandregny débat karaha regny amin'ny forte misy hoe audience karaha regny, manjary miréduire zegny le état le raha fahitavako anazy mihitsy hoe kiniagna en fait. Za zegny naka zegny fahitavako hoe mba ataontsika donc hoe iridiculisena le état fédéral, le système fédéral. Parce que za tsy mivola za farany mahay, za farany bato. Fa igny zandry docteur igny koa za tamin'ny fasinany, izy iny fantagoma fo. Satria ampodiko akendriky izy amle raha takiny. Atakeko akendriky izy amy raha takiny hoe izy ka mivola pas d'application ny ino constitution, le texte. Zao raha anontaniako le gara docteur igny. Radoko atsika managna trosa de 8 milliards de dollars américains. Trosan'ny Malagasy zegny 8 milliards vola zany radoko a. De mba azavay aminay docteur hoe ny vola 8 milliards zay anagnatsika io nataontsika trosa io, mba ino amy tanànanay hagny mavita, mba ino boriboriko ny kabone amy tanàna misy zay agny, nefa tsika nagnano trosa 8 milliards, nagnaia vola ny trosa radoko? Le anao vola hoe io tsy application, nagnaia vola ny 8 milliards de dette, nagnaia? Mba raha zay hoe i vola 8 milliards de dette iny nagnanaovagna ty anareo Majunga agny, anareo Ambatoboeny, anareo Antsakabary, anareo tsy haiko ino Ambondromfe, anareo zegny hoe ty le vola nagnano le raha. Problème any de docteur, raha tsy azonao mihitsy raha tsotra ny magnano trosa zay feno taranaka mampara anareo migalabo agnatin'le raha io, migalabogno anareo, nefa tsika jiaby miaraka magnefa izy. Tanàna misy zay tsy voamboatra, ambanivolonay tsy solo mijery, mbola tadiavinao zay dokotera andegneky zegny. Nagnino zay mbola forcenao hivolagna fa hoe ny décentralisation sy nama application appliqué aminareo io koa tianareo zalahy, ambilanareo zay he amy zakanay mora ny raha ty e. Atsika tsy mimalo aby, atsika tsy miankana, ambilanareo zay he amy zakanay mitrosa anareo nagnano téléphérique 135 millions d'euros raha tsy diso zaho. Amin'ny ampondra lava makarakory amy 135 millions d'euros ty e? Mba tiako azavainao aminakazy zegny, docteur. Ino aminay baka Ambilobe mandeha ampondra lava io vita agnatin'ny 135 millions d'euros zay, nefa iry dadilahinay, iry zamanay, iry anabavinay rô mba magnefa 135 millions d'euros io, de mbola volagna aminay hoe ah, fifefo zo fa io anay Tananarivo ane io capitale-tsika, de samy falifaly daholo. Mety ndray rô olo aminay agny maty foroforo tsara ndre masondreo tsy ahita téléphérique io, nefa raha ifendreo vola ho maty rô aminay agny, ho maty rô. Ndre Ambilobe fo firy aminay mahita Ambilobe zy, nefa peine de question de 15 20 kilomètres, tsy haiko firy kilomètres roa i raha nareo magnefa raha io, de mbola mivolagna anao hoe ah, i tsy application ny lalàgna, tsy application zegny hoe appliquenareo ny lalàgna anareo zala zehe ambilaha amy rahanay. Ah, zay zao radical, zehe zao radical amy zakanay. Tianareo ny téléphérique anareo, volan'ny carotte, volan'ny pomme de terre anareo ividiananareo izy magnamboatra téléphérique anareo, de démerde anareo, ataonareo zay prix agnanaovanareo izay, fa zay kosa zay efa tsy mahita aminay raha io, tsy mety aminay kabara ataonareo io. Ah, izy ty ane tsy nino fa ny tsy fampiasagna ny application décentralisation eton. Décentralisation volagninareo koa zala rango i professeur Zafy, rango président Ratsiraka na nametraka raha io, anareo navy io misy raha ataonareo, anareo navy teo de midémonter nareo niany zay de mbola olo verijery mihinagna nino loatra ma zegny zay andeha hatoky anareo. Raha tsara nataonareo tagnatin'ny tongtongtong ino zay mbola de tokisanay nareo hoe niany ty zegny anareo hivolagna aminay fa hoe aha, regninay raha jiaby mandalo fa andeha ataonay izy foagna marigna anareo e, foare raha tsara vitanareo tagnatin'ny firifirifiry fitondragna nandesinareo ke niany ty zay andeha resenareo. Raha tsy amizay raha hafa koragniny anareo nampidriky trosa agnatin'ny raha jiaby anareo magnino sy ny namany tsy volagniny vola lana ty à gauche à droite na amin'ny administration zegny. Ino service public amitsika agny? Mba ino amin'le service public tsika mandeha tsara? Magnamboatra boriboriko ny taratasy anao a, ahodigna aty, ahodigna ary, magnefa zegny hoe sy ny namany sy namany nivolagna baka zandry iafa le député nareo ne volagniny sy ny namany sy ny namany tokony miady zegny. Ô zandry, karakory ma ataon'ny député nay ndre mamaky teny fo tsy haindrô, ndre mamaky teny manoatra agnaran'reo fo kalokalo tsy haindrô. Ino raha iambesana zegny? Satria zegny le fanjakana agnabo ary mivolagna fa hoe i manafo bado be io ataontsika raha be de mampinahina toaka, de mampigiagiaka sy ny namany sy ny namany sy ny namany, de vao koa ny vahoaka magnatin'izegny, vahoaka sadasada koa ndraikindraiky, de aha, raha fotsy manjary joby. De ino raha iambesana amindreo? Nino azovy député tsy nahay fa idy Rajoelina io nefa nisy 8 centimètres, azovy tamindreo tsy nahay zegny le olo iambesana zegny le olo andeha iambesana, andeha agnova firenena, fa zay fa tsy mila zegny zandry ambilanareo zahay amy zakanay. Ninaka aloha de zegny rahanay ambilanareo zay aminany, tianareo amizay tsara, tsy tianareo fa izy zay ambilanareo zay zala laniny amy vody io, laniny amy vody agny io, laniny amy toaka io, laniny amy toaka agny io, sy ny namany sy ny namany. Anareo zao nagnano ro Nosy Be Somaro i naviany drako hely jamaïcaine sy ny namany sy namany, ino mbola nehanenareo nandeha tagny nenareo mivolagna io? Ah, zegny hoe natao narary kibo izy niany zao ny soma La Réunion agny, araka faharegnesako izy. Anareo ravoravo amy ah, narary kibo nivalagna zegny, nagnino aza olo mivalagna diarrhée zegny mbola andeha soma izy niany La Réunion zany. Fa io fa karaha io anareo zegny le raha zegny kofa tsy hainareo ny maîtriser, tsy hainareo ny andrendregna loloavy ny kobabigna aminany, anareo mitsakarakara fôtony zay considérenareo mbola tsy magnaja. Azafady re tompoko, fa zay tsy efa tamin'ny andra fahagolany tagny iry dadilanay tsy magnaja zegny tegna fantanjanahary zegny ananganagna tagnana raiky zegny, ananganagna tagnana raiky zegny dadilahinay taloha tagny tsy magnaja, fa tsy zay izy io ke mba ilaminantsika amity tantaramanga ty a ambilanareo zahay lahabiny ikarakara rahanay ambilanareo zahay e. Zay ambilanareo zay am'izay fotoagna zay atsika tsy mifampi atsika le amizegny ane tsotra kely ale le izy tsy mandeha raiky ary démerde reo fa problème reo zany tsy nama sy nama fa tsy volagnina hoe ny tsy fametrahana ny décentralisation no natonga raha jiaby décentralisation karakory ma sy ty matoa ne reo ray aman-dreny roe io ny préparer décentralisation io parce qu'ils ont une seule idée dans la tête hoe normalement zany ary raha nagnano décentralisation akendrika atsika de mitondra atsika amin'ny fédéralisme zany hoe ka zany hoe commencer apprentissage zegny nataotsika fa niaraka président nareo navy teo i le pont navy teo dégageno ino aminay natao aizy miprofite aminany profite izy azovy amin'ny andra zao ty agneky ke port Tamatavy, premier port ny Madagascar anao tidriky si nandraso invité ko anao. Attends, karaha ko matao mi-invité olo aminah ty la aby na andraso invité. Attends 2 secondes hein. Le maire magnarany zandry ty. Attends, agnaranareo koa boka zandry ambesa kenika agnaranao ty ambesa Rudy le maire, ok. Rudy na ino ndraiky anao tsy hitako. Alpha, c'est invitinao zandry. Alpha, c'est invitation non parce que j'ai du mal à te trouver en fait. Alpha, c'est invitinao. Alpha, c'est invitation non. Alpha, c'est des, ok, je vois, accepter, ajouter. Zandry ndao e joue encore atsika miambiny zandry io midriky. Voilà zandry, karakory? Ah, ça va zoky, tsy manapoka filinginao za. Non, tsy etany freestyle e lasa anao. Non, za amizay revenir zany agnaraka live-nao boaka amboalohany. Efa magaga moa le hoe fidiran'olo sasany zany hoe tsy magnavaka atsika eto amy fédéralisme fa raha ohatra olo nikoragna resaka fédéralisme ny anty tamy live nataondreo igny a de raha zavanao liana any hatramizay karaha ohatrany hoe magaga ihany fa tsika ndraiky hoe tsy izy na volanao hoe tsika tsy agnavaka fa aminakahy mipetraka antanteraka raha volanao ohatrany zany hoe cinéma le live zany ary hoentigny zany hoe agnaratsiana le état fédéré araka fagnazavako azy ary tsy mipetraka anatin'le fagnazavagna n'olo zay hoe manogna le hevitry fédéralisme le fagnazavan'le olo na tsy anognony agnarana zegny atsika.